Raha ny zava-nitranga tao mananjary kosa indray ny voromaika ny ministra Rivo-Rakotovao sy andriamatoa Gilbert François izay misahana ny ministera anjono ary ny solombavam-bahoaka voafidy tao an-toerana noho ny fatratrarana ireo trondro roa kontenera tao amin'ny tanànan'ny mananjary sy tsy mbola nisy ny fanapaha-kevitra mazava izay noraisina tao anatin'ity raharaha ity ny fantatra kosa nefa tsy maintsy hisy ny fifampitsinjovana ao anatin'izany rehetra izany. Fivoriana ny tandiavam-bahaolana amin'ny maika io no nitanterahana androany maraina teny amin'ny ministera eo anivon'ny fiadinan'ny repoblika misahana ny fambolena sy ny fiompiana teny ampandrinomby noentiny indrindra andaminana ny raharaha natrarana trondro amina kontenera roa tao mananjary izay avy any Peroa izay ampidirina teto Madagasikara ary nokasaina aondrana ny Eropa. Nisy arak'izany ny fiara-mijinika teo amin'ny ministra isan'ny Rivo-Rakotovao sy Gilbert François misahana ny jono ny solombavam-bahoaka avy any mananjary ary ny mpitantana ny orinasa Marina Bex. Amarina eto izany fa nitady vahaolana natao teto satria entsika ny any manjery fa misy ny ahiahany ny mpitandrazana ny faritry mananjary iny momban'io. Nazavaina teto izany ny namafisina teto nalàna izay mife andreny ny toy ireny. Ary rehefa tanatina PV maro samihafa dia ny tompona orinasa dia efa nilaza ny aiky hoe nisy fahadisoana no natao zany akory no entirana saziana be fahatany manao orinasa fa ny fanjakana dia manao zay ampiodina ny orinasa nefa mampanaja ihany koa ny lalàna velona. Entsika aminy any aman-jery ary fa misy olona alaim-panahy hitarika amin'izy any amin'ny lafiny ara-politika koa zay ny fanarana teto ary misy ny vahaolana zay hita ifanekena. Ny aiky ny fisiny atosoana kosa ny mpitantana ny orinasa satria nisy ny tsy fahatomombanana teo amin'ny fikarakarana amin'ny taratasy. Tsy ity fahadisoana ity dia hoe aleo izy na renfoulement na destruction na vente locale dia efa nanaiky zany zay satria zay tapaky ny fanjakana dia le partenaire anay zany dia investisseur satria tsorona fa fitiavana lehibe ena tonga ny zavatra ary fiangaviana misy sika nitady investisseur dia nahitan'io zay ny angavo mba ataova mananjary zahay dia sy manana po raha izy zany tokony izy tany Tamatavy na tany Tuliara na tany Fort Dauphin satria misy po fa dia nekeny tsy mampanina raha ohatra fanampiainareo fa dia ohatrohatra an'izay nga mba nyzavatra tineniko tsy manda etapaky ny fanjakana fa dia le olo tompony zany mangataka refoulement. Ho an'ny solombavam-bahoaka roa avy any mananjary dia niaro ny tsy tokony isiny ny fanankatonana orinasa izy ireo mba hitandrovana ny fiainana ara-toekarena any mananjary ary niantso ihany koa amin'ny fitoniana manoloana ny raharaha. Miankina zany amin'ny tompony orinasa rehefa avy eo ny sy ireo investisseur ny ahitana hoe inona ny metimety aminy kokoa fa nahaizahay parlementaira zany dia vonona anampy ny orinasa anamorana an'izany fanapaha-kevitra ny arahana noraisina teto amin'ny fivoriana izany. Momba ny resaka Marina Bex mba tsy hodoran'ny fanjakana ny entana na tandanon'ny fanomezana asa ihany koa ny tanorana tsy ankatonana ny orinasa fa tokony hisokatra ny orinasa. Nanome ultima tamin'ny makarantoetana ny tanora ny arahana tamin'ireo olombe tao an-tanàna ary mieno ny fanjakana satria amintsika miteny zao moa zany ny 48 heure dia tapitra androany nefa na izahay dia natsonona vonjimaika tia ministera miaraka mivory amin'ireo tompona andraikitra mpanatanteraka sy ny tompona andraikitra teknika. Misy vahaolana zany navoaka ny fanjakana momba ny resaka société Marina Bex. Ny vahaolana navoaka ny fanjakana dia hoe ny famarotana an'ireo entanareo vente locale ary mitsika tona ny orinasa ary ny farany tsy manakana mihitsy zany ny fanjakana ny esana ho mananjara an'izany atao hoe produant choix zany. Andrasana kosa ny fanapa-kevitra farany ho tanterahana amin'n'ity raharaha ity.